Antsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika tsiraray avy indray. Misaotra ny tompo indray tsika mbola tafahoana ato misaotra azy ny famindram-pony sy ny fitiavany. Matoy ianao mbola maheno an'izao feo izao dia mbola namindran'ny tompo fo ary mbola tena hoe ianao io izay maheno anahy io indray koa no mbola tombony ho anao ny fahenonao n'ity teny ity indray ary tombony ho anao ihany koa ny mbola fahavelomanao. Saotra ny tompony amin'ny anio mbola miasy anao indray. Tonga eto indray hitondra ny teny hakaherezana ho asoanao indray indrindra fa ny tenin'Andriamanitra izay ao anatin'ity volana Juillet ity moa dia ny lohahevitra hoentina atao anatin'ity volana Juillet ity dia ny fibebahana. Fa ao anatin'izay lohahevitra izay ihany koa dia mbola misy lohateny izay mitondra ny hoe ny fijangajangana. Fa mialohan'ny hidirantsika ny hamakiana ny teny dia ndahoarintsika hivavaka. Haleloia. Raha io rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao mbola tsy mitsahatra misaotra anao indray amin'izao ora sy fotoana izao. Misaotra tompo ny fitiavanao sy ny famindram-ponao aminay tsiraray avy no mbola mahatoy izao anay no mbola ahafahanay indray miray fo sy miray saina eto indray amin'izao ora sy fotoana izao. Ifinany eto anatrehanao tompo amin'izay rehetra tsy araka ny sitraponao ary ninninona mety nandotondoto ny akanjo-pananay tsiraray avy dia mifony eto anatrehanao indrindra fa ny tenako izay hitondra ny teny hampita ny hafatrao aminay tsiraray avy indray dia diovy amin'izay rehetra tsy famendrehako rehetra, esory ny karaza-patotra rehetra ka eto tompo dia tsy ny herin'ny tenako na ny fahaizako na ny fahalalako fa mila ny herin'ny fanamasinao indray hanenika na eto indray ny fanatrehanao ary izay rehetra maheno ny teny eto indray androany dia sokafo ny fo amam-panahiny tsiraray avy indray ho tanonaka andry ny teninao. Eto ianao fanamasina, ianao ilay hitarika eto, ianao ilay ampiteny eto, hosory ny molotro, hosory ny lelako, toy ny lela nefa mahay, apetrao ao ambavako ny teny, za dia fitaovana sy fantsona fotsiny hampita ny teninao eto indray androany, fa manaiky ho ataonao fitaovana, manaiky no ao ampiasainao hitondra ny hafatrao indray amin'ity androany ity, dia amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana sy nanonana an'izany vavaka izany, misaotra tompo, aleloia. Amen. Amen. Araka ny efa nilazaiko tery ambony hoe ity volana ity dia natokana ho volan'ny fibebahana izay lohahevitra voizina sy entina ao anatin'ity volana Juillet ity. Fa na dia izany arany misy lohahevitra ihany koa ao anatin'izay ny lohateny ao anatin'izay lohahevitra ny fibebahana izay dia ny lohateny hoentsika androany indray zany dia ny fijangajangana. Vadio ary amin'ny baibolinao aloha hijerentsika an'izay atao amin'ny apokalipsy toko 7 dia ny 9:20 vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary tsy nibebaka tamin'ny namonoan'ny olona izy na tamin'ny nanaovan'ny ody ratsy na tamin'ny fijangajangany na tamin'ny halatra nataony koa. Dia eto zany ilay lohateny androany dia tamin'ny fijangajangany. Fantatsika tsara ny fijangajangana. Ny fijangajangana dia anisan'ny fahotana tena hoe tsy tian'Andriamanitra. Fahotana rehetra tsy tian'Andriamanitra. Fa ny fijangajangana dia misy tena hoe miantra amin'ny tenanao, miantra amin'ny tena ny fijangajangana. Andao angetsika aloha hijery tenin'Andriamanitra indray tena hanomboantsika azy ary efa diso fantatra ho loatra ity tenin'Andriamanitra atao amin'ny Deutéronomia ity. Deutéronomia toko 5 dia ny 17 vakina ny amin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy hoe aza mamono olona ary aza mijangajanga ary aza mangalatra ary aza mety ho vavolombelon'ny mandainga hanameloka ny namanao. Amen. Fantatsika tsara fa anisan'ny didy napetraky n'Andriamanitra mihitsy ny tamin'ny didy 10 nameny le hoe aza mijangajanga. Aza mijangajanga hozy sy ny tenin'Andriamanitra eto. Ka raha vao ny zavatra misy fandrarana izay dia tena hoe tsy azo atao, tsy tokony atao
fa arakaraka ny tena anafarana sy tenenana ny ohatry ny voamay anaovan'ny olona ny zavatra anankiray. Jere fotsiny anie, raha fa mahita soratra ianao hoe tsy azo anaovana maloto, fa ohatry ny hoe arakaraka ny ahitan'ny olona ny soratra mipetraka eo amin'ny toerana anankiray iny, mbola ahitanao misy olona manao maloto foana. Dia hitantsika amin'izay hoe arakaraka ny andrarana antsika zanak'olombelona, andrarana Andriamanitra antsika, ohatry ny hoe voamay ataontsika. Izany midika hoe misy tsy fankatoavana ao, izany midika hoe misy tsy firaharahiana ao, efa fahotana tokoa ny tsy fankatoavana an'Andriamanitra. Dao tsika mbola hoentiko hijery tenin'Andriamanitra ato amin'ny Matthieu toko 5, Matthieu toko 5 dia ny andininy 17 sy 18, Matthieu toko 5 dia ny andininy 17 ka hatramin'ny 18, vakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy hoe: efa harenareo fa voalaza hoe aza mijangajanga. Mbola hitanao any amin'ny Exodosy toko 20:15 zany. Fa izao kosa milaza aminareo fa izay rehetra mijery vehivavy hila azy dia efa mijangajanga tamin'ny tampony sahady. Amen. Fa izao kosa izy efa harenareo fa voalaza hoe aza mijangajanga. Fa izao kosa izy ilay miteny hoe Andriamanitra, satria ny fijangajangana dia misy endriny maro. Eto izao ny fijangajangana dia le hita maso aloha, le jere maso. Fa izao kosa izy milaza aminareo fa izay rehetra mijery vehivavy hila azy dia efa nijangajanga tamin'ny tampony sahady. Izany hoe misy izany fijangajangana azonao amin'ny alalan'ny fijery, amin'ny alalan'ny maso. Dia efa mijangajanga ianao izay. Betsaka ny fijangajangana hita maso. Araka n'ity teny ity hoe raha mijery vehivavy ianao fa dinga dia any am-pona ao any ohatry ny misy zavatra mientana, indrindra moa fa ny lehilahy. Lehilahy le tsy mahay mahita vehivavy, vehivavy dinga dia manaitry ny fony efa mijangajanga. Mety hoe tsy tafaraka amin'iny vehivavy iny izy, fa mety any am-pony any. Dia tsy ny lehilahy rery. Fa ny zavatra jeren'ny masontsika dia mahatonga fijangajangana ho an'ny tenantsika. Izay ilay fijangajangana miafina ary tsy fantatry ny olona mihitsiny, fa ny eritreretin'ny olona dia ilay fijangajangana hoe iry mampirafy, iry manao sipa nefa tsy manambady. Izay aloha ny tena hitan'ny olona mivantana hoe fijangajangana. Fa ity fijangajangana lazainy ety dia ilay ihany am-pona ho any mihitsiny, ilay misy fitsiriritana, ilay misy dinga dia mitsiry filana, mitsiry amin'ny vitapoka teo amin'ilay olona. Eny fa na dia tsy vadinao arany, tady tio, fa efa mijangajanga ianao izay. Ny manompo andriaman-kafa ihany koa dia ao anatiny. Mijangajanga eo anatrehan'Andriamanitra. Ny fijangajangana nge dia endrika tena hoe famingavingana, fanaovana tsinitsinina raha dika amin'ny teny tokana. Ohatra tsika izao manompo andriaman-kafa, ary izany ny tena natezitra an'Andriamanitra tamin'ireo zanak'Israely ireo fanompo-tsampy rehetra ireo, mijangajanga amin'Andriamanitra, mihodina amin'Andriamanitra. Ka ny masontsika ao ka tena hoe ny zavatra fahatsarana foana ny tokony ho jery. Aza mba mijery zavatra tokony hahatonganao ho silafaka hidiranao amin'ny fijangajangana, tafiditra amin'ny alalan'ny maso, tafiditra any amin'ny zavatra jeren'ny maso. Fa aoka ianao tena hoe hitandrina ny zavatra jerentsika, fa ny tenin'Andriamanitra eto dia milaza an'izany hoe efa harenareo fa voalaza hoe aza mijangajanga hozy izy. Izao kosa milaza aminareo fa izay rehetra mijery vehivavy hila azy dia efa nijangajanga tamin'ny tampony sahady. Mbola hoentiko ianao hijery teny ato amin'ny Matthieu toko 7:10, Matthieu toko
fady 5 azafady matitiko fady 5 andiny faha 7 vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa avy amin'ny folo ivoahan'ny sain-dratsy adian'ny von'olona, ny fakambadin'olona, ny fijangajangana, ny halatra, ny apangalanga, ny fitenenan-dratsy. Hitantsika an'izany fa avy ao amin'ny folo ny voahan'ny sain-dratsy dia ny von'olona ozy izy. Izany hoe itsika zany ny foatsika mametraka zavatra any anatin'ny fotsika any dia iny mivoaka aty ivelany, dia iny lasa mampanota atsika, iny lasa mampijangajanga atsika. Ka aokatsika izay ny mahatonga ny teny hoe tsy ny miditra any amin'ny fony mampaloto ny olona fa ny mivoaka avy any amin'ny vava ozy izy, tsy ny miditra amin'ny vava ozy izy. Satria raha ambony eo nge izay milaza an'izay tian'izay raha miakatra kely eo ambony eo ianao fa avy any anatintsika any, efa miforona any anatintsika any, volavolain'ny fotsika ao. Eny fa na ny filana araka ny tenenina teo aloha, misy filana miforona any, kanefa le mahatonga anao anota, mahatonga anao silafaka, mahatonga anao hijangajanga. Tadidio fa ny fijangajangana ara-nofa, hoe le fijangajangana tena fantany be sy maro dia tena hoe fijangajangana miantra amin'ny tena, miantra amin'ny tena. Donc jerentsika afadio ny baibolinao ato amin'ny Korôtianina voalohany toko faha 4 dia ny andininy faha 8. Korôtianina voalohany toko faha 4 Korôtianina voalohany toko faha 4 dia ny andininy faha 8. Azafady fa Korôtianina voalohany toko faha 4 azafady. Korôtianina voalohany azafady toko faha 4. Korôtianina voalohany toko faha 4 dia ny andininy faha 8. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Mandosira ny fijangajangana izay fahotana rehetra ataon'ny olona dia eny ivelan'ny tena ihany, fa ny mpijangajanga kosa dia manota miantra amin'ny tenany. Hitantsika an'izany mandosira ozy izy ny fijangajangana izay fahotana rehetra ataon'ny olona dia eny ivelan'ny tena ihany. Na manoty ianao ohatranao mangalatra ivelan'ny foana zany, ohatranao mandanga, ohatranao mamitaka dia hita ety ivelany izay. Fa kosa ozy izy, fa ny mpijangajanga kosa ozy izy dia manota miantra amin'ny tenany. Io foazany ianao mijangajanga dia manota miantra amin'ny tenanao, izany hoe fijangajangana tena hoe le ara-nofo, satria tena le loto mihitsiny no tena tafiditra any anaty any. Izany hoe tena ratsy zany, ratsy, satria tena ny tenanao mihitsy ny atran'ilay fijangajangana, ny tena mihitsy ny atran'ilay fijangajangana. Izay mahatonga n'Andriamanitra hoe raha fa tena hoe ianao voasoratra manambady ianao dia fa inona ianao izay, satria une fois zany ianao mandeha mijangajanga any ambadika any, mandeha mampirafy dia miditra amin'ny fijangajangana dia efa mitondra fahalitoana ao an-tokantrano, mitondra fahalitoana amin'ny olona miaraka aminao, mitondra fahalitoana.
Amin'ny fandrinanareo amin'ny vady mihitsy ny arana satria nianatra taminao le fijangajangana, nianatra tamin'ny tenanao le fijangajangana ao tamin'ny olona hafa tany ambadika tany. Fa ny fahotana rehetra io izy dia nivelany fotsiny, fa ny fijangajangana dia tena mianatra amin'ny tenanao ka tadidio amin'ity androany ity. Ny tompo tsy tonga hitsara anao fa mbola naitra anao, te hanafaka anao, te hamonjy anao, mba ho tonga anao hibebaka, mba ho tonga anao hikofesy ny fahotanao, mba ho tonga anao tena hiala amin'izany fijangajangana izany, mba ho tonga anao tena hoe ho afaka tanteraka amin'izany. Raha mibebaka ianao mbola mandray anao ny tompo satria mbola fotoana mety izao. Fa ny tenin'Andriamanitra ne dia milaza tsy avy antsony marina izy fa mpanota hibebaka ka androany mety mbola miaina amin'izany ve ianao? Tadidio fa rehefa renesinao nge ty teny ty dia tompon'andraikitra ny amin'ny teniny enonao ianao tsy olo-kafa tsony ny tompon'andraikitra fa ianao zay naheno ka aza velandalo fotsiny amin'ny sofinao androany kofeseo zany. Raha mpangalabadin'olona ianao, raha mandeha mijangajanga ianao mbola tsy vita ninninina, efa fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra zany. Androany fotoana mety so tara, mbola fotoana mety hibebahana. Ka hoy ianao hoe efa henoko foana izany teny izany, fa mbola hoeninao foana ihany koa zany. Ary tsy ho avelan'Andriamanitra ianao raha tsy hiala amin'io, na iodiko vy na iodiko vanina, fa raha sitrapon'Andriamanitra ny hamonjy ianao, hibebahanao amin'ny fahotana dia ho afaka ianao, ho afaka ianao, ho afaka ianao. Ndao nge jerentsika hoe aiza ny anjara toerany zany hoe mpijangajanga zany. Inona ny sahazan'izany? Inona ny sahazan'ny faharatsiana? Fa tadidio fa ny lanitra tsisy pentinota miditra. Lanitra dia masina. Ka ny zavatra mety hanakana anao tsy hidiranao lanitra zany dia ny tsy fibebahanao, ny tsy fialanao amin'ny ho faharatsiana, ny miatao hoe mibebaka dia miala amin'ny lalan-dratsy, mandeha amin'ny lala mihitsy, miala amin'izay fahazaran-dratsy rehetra, miditra amin'ilay fahatsarana. Ndao nge jerentsika avadio ny baibolinao ato amin'ny Apokalipsia toko faha 1:20, Apokalipsia toko faha 1:20 dia andininy voalohany ka hatramin'ny faha 9. Vakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny amin'ny Jerosalema vaovao, ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao fa efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany, ary ny ranomasina dia tsy misy intsony. Ary nahita fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao, nidina avy tany an-danitra tamin'Andriamanitra, vahomana tahaka ny ampakarina efa haingona hihaona amin'ny vadiny. Ary nahare feo mahery avy teo amin'ny seza fiandrianana nanao hoe, indro ny tabernakilan'Andriamanitra dia eo amin'ny olona, ary izy hitoetra eo aminy. Ary ireo ho olony, ary Andriamanitra no hitoetra ao aminy. Dia ho andriamaniny, ary ho fafany ny ranomaso rehetra amin'ny masony, ary tsy hisy fahafatesana intsony, sady tsy hisy alahelo na fitarainana na fanaintainana, fa efa lasa ny zavatra taloha. Ary hoy ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, indro havaoziko ny zavatra rehetra. Ary hoy kosa izy, soraty fa mahatoky sy marina ireo teny ireo. Ary hoy kosa izy tamiko, tanteraka ireo, izao no alfa sy omega, ny fiandohany sy ny fiafarany, izao no hanome maimaimpoana amin'ny loharanonaina ho an'izay mangetaheta. Izay maharesy no andova izany zavatra izany, ary ho andriamaniny aho, ary izy ho zanako. Fa ny osa sy ny tsy mino sy ny fahavetavetana sy ny mpamono'olona sy ny mpijangajanga sy ny mpanahody ratsy sy ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao amin'ny farimy rehetrafo sy solofara. Izany no fahafatesana faharoa. Amen, amen. Hitantsika fa aiza zany ny anjara toerany faharatsiana rehetra. Iverenana indray ilay Apokalipsy atoko faha 7 faha 20 teo, ho fean'ilay voalavo vaky teo.
Aiza ny toeran'izany rehetra zany? Any amin'ny farimy rehetra fisolofara. Izany no fahafatesana faharoa. Ka mbola fotoana mety izao, mbola fotoana mety izao, afaka tsy makany mihitsy ianao ary tsy hoany mihitsy raha mibebaka, raha miala amin'ny fijangajangana, raha miala amin'ny fijangajangana. Fotoana mety izao raha havako. Mbola tsy tary ianao. Raha nio ianao mandre an'izao teny izao, ianao mihitsy no tian'Andriamanitra hibebaka sy hifona. Ianao mihitsy no tian'Andriamanitra hiala amin'ny faharatsiana. Ianao mihitsy no tian'Andriamanitra ho vonjena mba tsy ho any amin'ity toerana izay voavaky teto amin'ity Apokalipsy 12 ity, satria ny lanitra dia masina. Ny lanitra dia masina, ny amin'ny Jerosalema vaovao. Jerena izany hatsarany. Fa ny faritana kosa eo amin'ny manomboka amin'ny 15 eo. Fa tiako ny vakiana hatrary amin'ny voalohany mba hahafantaranao azy tsara. Fa ny osa sy ny tsimino sy ny favetevetana, ny fanompona, sy ny mpamono olona, sy ny mpijangajanga, sy ny mpanao ody ratsy, sy ny mpanompo sampy, sy ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farimy rehetra afo sy solofara. Tsy hisy anjaranao any amin'ny anaran'i Jesosy. Fa androany ianao ho tapa-kevitra hibebaka, androany ianao tapa-kevitra hiala amin'ny faharatsiana, hiala amin'ireo faharatsiana rehetra izay voatanisa teo ireo. Tsy hisy anjaranao any amin'ny solofara sy ny rehetra afo any. Tsy ho any ianao, fa ho toetra ao amin'ny Jerosalema vaovao. Amen. Amen. Amaranako ny tenin'Andriamanitra, ndao arany. Andao arany vakitsika ny Matthieu 4. Avadio ny Baibolinao, Matthieu 4, ny 17. Ity teny ity dia teny nanombohan'i Jesosy ny ministerany raha vao nanomboka nanao ny ministerany Jesosy. Fa Jesosy tsy nitory fitahiny, Jesosy tsy nitory zavatry ny tany, fa zao ny teneniny amin'ny anaran'i Jesosy. Matthieu 4, 17. Ary tamin'izany andro izany dia nanomboka nitory-teny Jesosy ka nanao hoe: mibebaha ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Mibebaha ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Fitoriana ny fibebahana nataon'i Jesosy voalohany. Ary izany indray no tokony hiredareda amin'izao andro efa atombotra izao, hampibebaka ny olona, hampiala ny olona amin'ny faharatsiana, ny olona mbola mieritreritra hoe mbola ho lava ny andro ny ainana, la vie est belle, atao izao rehetra izao. Fa androany ny tompo manaitra anao indray, averiko indray mpandeha ty teny ity, averiko indray mpandeha. Ary tamin'izany andro izany dia nanomboka nitory-teny Jesosy ka nanao hoe: mibebaha ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Androany tompo te habebaka anao, te hampiala anao amin'ny fijangajangana. Mibebaha ianao fa mbola fotoana mety izao, mbola fotoana mety izao. Mety hoe efa lasa fatotra mihitsy le izy hoe tena tsy mety ho afaka amiko mihitsy ny fijangajangana. Fa androany hanafaka anao ny tompo raha tena voniny ianao. Fa ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe matoky sy marina izy raha miaiky ny fahotantsika itsika, dia matoky sy marina izy fa hamela atsika. Mbola fotoana mety izao. Mibebaha volan'ny fibebahana izao. Mbola meny tompo fotoana ianao hibebaka, hiala amin'ny fijangajangana rehetra, endrika fijangajangana rehetra, na ny miatra amin'ny tenanao io na ny akolaka. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao. Mbola tsy mitsahatra izay misaotra anao ny amin'ny teninao rehetra izay nomenao anay teo. Tena mbola tianao izay ka ny foazinao indray hibebaka amin'ny fijangajangana, endrika fijangajangana rehetra izay ataona eo amin'ny fiainanay, tompo malalo. Niza mangetaheta amin'ity androany ity, ny foazinao indray, napatsiahivinao indray, ka hifona sy hibebaka ny amin'ny fijangajangana rehetra ataona eo anatrehanao. Dia matoky sy marina tokoa ianao fa hamelana ihany amin'izany. Mba tsy hoany amin'ny anjara toeran'ny farimy rehetra fisolofara izay, tsy manana anjara toerana any izay. Fa hibebaka izay tompo, hanakana anay tsy hakana, makasitraka ny amin'ny teninao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Dia raha nahatsaranao raha izay teny izay, raha mba nisy zavatra noraisinao dia izao hoe: zarao
hozy ny teny hoe zay mahazo maimaim-poana dia mizara maimaim-poana. Partageo arany s'abonner page ny ato amin'ny YouTube, ny WhatsApp misy an'izany daholo fiomanana ho any an-danitra, ny Facebook, ny any amin'ny Messenger. Manasa anao arany fa vonona mandray anao ny tompo no handray anao fa zay dia fitaovana fotsiny. Misy ny any amin'ny Messenger, misy ny WhatsApp, misy ny YouTube, misy ny Facebook, ny fiomanana ho any an-danitra. Ny tapenao dia hitanao zany dia manasa anao arany partageo, like, share ny vidéo rehetrarehetra dia ho hitanao andalo eny ambanimasinao. Samy araka-iny Jesosy daholo. Tianao Jesosy, mibebaha, mbola tsy tara. Amen.